Hotanterahana ny fa 27 sy 28 ny volana marsa ho avy izao ny fikoanan-dopirenena ara-toekarena izay karakarainy ny AFK na ny antso fiarahamonina kristiana etsika natao indrindra ampiroboroboana ny indostria malagasy andinindiny avetraty. AFK amin'ny teny frantsay izy dia plateforme de développement organisationnel industriel et entrepreneurial de Madagascar. Na sehatra anankiray izany, fandaminana anankiray ahafahana mampiroborobo, misehatra rehetra izay tiana ampiroborobona, ahafahana mampiroborobo, manangana sy mampivelatra indostria sy orinasa eto anivon'ny firenentsika. Nofinofo ve, izany hoe afaka mifanometana antsika. Nofinofo ve izany hoe afaka miara-monina tsy mifanambaka. Nofinofo ve izany hoe afaka manatanteraka izay bany anatin'ny tenany hoe banangana orinasy, banangana indostria eto Madagasikara. Nofinofo ve izany hoe ny indostria vita eto Madagasikara amin'ny aira malagasy dia anisan'ny sangany indrindra ho arianao. Tsia tompoko, tsy nofinofo izany. Efa hita ny lalako mba ny amin'izany ary izany nanaovana le forum économique chrétien tamin'ny 5/7 ny 13 oktobra sy voalohany sy faharoa amin'ny volana novambra tao amin'ny imikamo. Tsy nofinofo zatra, afaka ataotsika. Ary ho fanatanterahana an'izany indrindra nanaovantsika n'ilay atao hoe symposium pour le développement industriel et entrepreneurial de Madagascar. Inona moa izany symposium zany? Matetika izany dia fantatsika hoe fikaonandohan'ny manam-pahaizana samihafa kasika aloha hevitra anankiray. Ka dia nitanjo ny symposium national pour le développement industriel et entrepreneurial de Madagascar io, izany hoe fikaonandoam-pirenena ny amin'ny fanangarana indostria sy orinasa eto Madagasikara vita 100% malagasy raha mbola azo atao, dia ho atao izany a ny 27 mars sy 28 mars.